Ianao teo niteny an'ilay hoe raha tonga eto Andriamatoa Marc Ravalomanana dia miverina any Johannesburg. Ramatoa Lalao Ravalomanana raha tsy tafaverinareo, tsy tafaverin'ny fitondrana moa izany. Tianareo, tianareo ary an, fa tsy tafaverin'ny fitondrana. Ka ahoana moa ny eritreretanao fa raha tafaverina eto Andriamatoa Marc Ravalomanana ho tafaverinareo ary eto amin'ny taniny izy an? Tsy afaka manery azy hiala eto amin'ny taniny nareo. Efa novaliako izay tompoko. Manana raharaha amin'ny tribunal izy any Afrique du Sud. Any amin-drareo ny passeport-ny sy ny carte d'identité-ny. Madame Ravalomanana tsy manana problème amin'ny tribonaly any Johannesburg. Manarak'izany, raha tian-drareo ny hamerina azy any, antsoy Général Ravalomanana Richard mitondra azy anaty roplanina miverina any.